miarahaba anao tokantrano manaraka ny météo-tsika amin'ny zao fotoan'izao toy ny mahazatra ny mboantsika azy ny sary azaovan'ny zanabolana hitantsika amin'ny sary izao miamana lavitra tsikelikely ny morontsiraka ilay rivodoza Fredia ary mamonjy ny morontsiraka ny Mozambika tany amin'ny 300 mahery tany izany 300 kilometatra miala ny morontsiraka tsy mandefana iny no nisy ny fohibentra tamin'ny maraina teo tsy misy tsony ny fiatraikany raha ny toetrandrotsika eto Madagasikara nisy kosa nefa ny raona izay niaraka taminy tavela taty amin'ny morontsiraka atsinanany nosy ka nipakatra any amin'iny afaritra tsinanana sy ny afaritra analamirofo ary ny afaritra analamanga teo ihany koa ny faritra vakinakaratra vokany dia nisy ny arotsakorana tamin'ity an'ity fa amin'ny ankapobeny dia mikisaka tsikelikely makany andefana ihany koa zay dia miverina maina ny andro zany rehefa lasa izay makasika ny rivodoza enala kosa dia tsy misy ny atahorana ny idirany atao Madagasikara satria dia any amin'ny 2 kilometatra mahery ihany izy ary mizotra atsimo andrefana ary atombanana ho faty any an-dranomasina zany ity rivodoza ity raha iverenana amin'izay ny toetrandrotsika eto Madagasikara ho an'ny rapiso dia mbola misy aloha ny tandrikin-drahona vao maraina amin'iny morontsiraky ny melaky sy ny faritra menabe ary ny tapany avaratra amin'ny faritra atsimo andrefana manakaikaiky ny distrikany Morombe zany ary ny any amin'ny tapany atsimo kosa dia mandraondraona ny andro ny ambiny dia maina tanteraka ho an'ny rapiso tolakandro misy hatrany aloha zany ny orana tandrikin-drahona mety iray kotraka ny amin'ny faritra menabe ny any atsimo andrefana ary ny faritra androy mandraondraona ihany koa ny andro ny ilany andrefan'ny faritra matsiatra ambony Iorombe sy ny faritra anosy mety ahitana tandrikin-drahona mandalo ihany koa ny any amin'ny distrikany Antala sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Nalanjorofo eo ihany koa ny manodididina ny Ambilobe sy Ambanja ny ambiny dia maina tanteraka ny andro raha ny maripana vovinavina amin'izay andro ny rapitso izay raha ny avoatany manokana aloha zany dia amin'ny 7 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo ary ny ilany tsinanany Madagasikara kosa raika amin'ny 30 ka hatramin'ny 12 degré celsius misy mahatratra any amin'ny 9 degré celsius koa zay any amin'ny tendrony atsimo sy ny any amin'ny tapany avaratra andrefany Madagasikara iny ho an'ny andron'ny sabotsy kosa indray dia mbola misy hatrany aloha ny tandrikin-drahona vao maraina amin'ny any faritra melaky ny any amin'ny faritra menabe sy ny faritra atsimo andrefana ny tapany avaratra moa zany tena mazony zay raha ny any amin'ny faritra atsimo andrefana zay ho an'ny faritra Sofia ihany koa dia mety mbola ahitana an'izay tandrikin-drahona izay vao maraina ny morontsiraka ny ambiny kosa dia mandraona amin'ny tsitokotoko na ibalika ny masoandro raha ny maripana vovinavina dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 20 any afovoantany zany hoe misy fiakarana zay amin'ny ankapobeny zany fa ny any amin'ny morontsiraka tsinanana kosa tsy dia mihetsika firy eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 degré celsius eo hatrany raha toka miakatra hatrany amin'ny 17 degré celsius kosa any amin'ny tendrony atsimony Madagasikara mijanona ho 13 degré celsius kosa ny maripana vovinavina any amin'ny faritry Betsiboka na Maivatanana moa zany ny marimarina kokoa amaranantsika azy ny andron'ny alahady dia mbola misy hatrany aloha ny orana tandrikin-drahona ny faritra melaky menabe sy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana mety miaina an'izay ihany koa ny tany faritra anosy sy androy ary ny ilany atsinanana amin'ny faritra Iorombe iny mety ahitana tandrikin-drahona ihany koa raha kotraka ny faritra vakinakaratra amin'ny zay andron'ny alahady izay ndrindra ny tapakandro hariva ny any amin'ny tapany avaratry ny nosy ihany koa dia hitrangan'izay oram-baratra izay ny faritra Sava ny any amin'ny faritra Nalanjorofo ny any amin'ny faritra Dianary ny faritra Sofia ny ambiny dia mbola maina tanteraka aloha zany ny andro raha ny maripana vovinavina dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 9 eo ny maripana zany hoe miakatra zany ny maripanantsika ny andron'ny alahady zay ary mety ahitana fiakarana hatrany amin'ny 30 ihany koa ny maripana any amin'ny faritra anosy any zany ny ambiny kosa tsy dia mihetsika firy mbola mahatratra hatrany amin'ny 13 degré celsius ny tapany atsimo andrefana sy ny any amin'ny tapany avaratra andrefany Madagasikara iny amin'izay andron'ny alahady izay amaranantsika azy dia mbola tsy miverina aloha zany amin'izao fotoana fampiasantsika zao ny tranokalan'ny météo Madagasikara sy ny application mobile mitoy kosa nefa ny fampitam-baovao ao amin'ny foibe famantarana ny tetinandro zany ny page Facebook ary eo ihany koa ny Antsotarby izay azonao atsoina amin'ny laharana 034 94 580 97 ny YouTube ihany koa atsidihana amin'ny météo Madagasikara dia izay ny météo tamin'ity an'ity rapisinay fotoana manaraka